Lanteo nivo ni fivrina raptona ni filankevitra munisipal ny commune n'Antananarivo renivohitra izay nodiniana nandritra ny folo andro ka ny farana ny zoma 12 janoary 2020 sy roa arivo ny tetibola hiasana ho an'ny taona 2020 sy roa arivo eo nivon'ny commune n'Antananarivo renivohitra nasiana fanamariana ka mila jerena manokana ny fidirambolan'ny commune n'Antananarivo renivohitra amin'ny alalan'ny toeram-pivoahana daholobe na ny WC publika sy ny eny amin'ny tsena momba ny tetikasa eo anivon'ny tsipikanety be kosa dia nahemotra amin'ny fotoana manaraka amin'ny fanapaha-kevitra satria mbola mila fandiniana lalina izany fantatra ihany koa fanekena nandritra ny fivoriana ny anofanny orinasa satom ny tanyny kommune n'Antananarivo renivohitra eny mahavelona kazobe izay manana velarana 2.7 metatra toradroa ka ray tapitrisa ariary isam-bolana no volamiditra amin'ny cia amin'izany ity orinasa ity ihany no isahana ny fiarovana amin'ny faritra manodidina eo amin'ny 5 hektara manaraka izany dia nomeny ny filankevitry ny tanàna n'Antananarivo alalana ny fanangonan-ketra miditra amin'ny cia amin'ny alalan'ny finday na ilay antsoina hoe mobile banking 5 tsy maintsy ajaina kosa ny lalàna mifandraika amin'izany azahoana tombontsoa ity fomba ray ity satria afaka hialana amin'ny tsy fandriam-pahalemana sy ny kolikoly akoatra izay dia nekena ny ampiasana ny toerana eny amin'ny fahasambahiny anjanahary ho an'ireo olona misa 8 nanao fangatahana ary nahazo baiko ny mpanatanteraka ny hitakina ny vola tokony mbola hiditra teo aloha sy ny vaovao momba ny antsoina hoe plan d'urbanisme de détail kosa izay mahakasika ny tany eny andraharo dia tapaka fa mbola mandalo eo anivon'ny kommission antsoina hoe commission d'urbanisme ny raharaha amin'ny akapobeny dia misy lohahevitra efatra lehibe no finosiny ny tetibola ny kommune n'Antananarivo renivohitra amin'n'ity 8 sy roa arivo ity dia eo ny tetibola amin'ny fandaminana sy fandrindrana ny asa ny tetibola ho an'ny fotodrafitrasa ny tetibola momba ny sosialy sy ny kolontsaina ary ny tetibola ho amin'ny fitsinjaram-pahefahana mba tsy hivangongo aty amin'ny fohibe